Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny zoma 7 novambra 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 8 novambra 2025 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana amin'ny avy ny alon-drano, na izany aza dia entanina hatrany isika mpampiasa ranomasina mba ho mailo hatrany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomba hatrany amin'ny tanjona Angoty, hanorana malefaka ny any atsimon'i Vohemar ny maraina. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora ny manakaiky ny tendrony avaratra, Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onjy manodidina ny 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana malefaka indraindray, ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onjy 1 metatra. Mahanoratra ny Taolaniaro, hanorana tandrifin-drahona mahalana, ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo ny any atsimon'i Farafangana amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja-be ny ranomasina, haavon'ny onjy 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Taolaniaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hanorana tandrifin-drahona indraindray, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hanonja-be na hahery ny ranomasina, haavon'ny onjy andinina ny 2 hatramin'ny 2,5 metatra, hisy alin-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, andrahona vitsy, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Anonjabe na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja anodidina ny 2 hatramin'ny 2,5 metatra, hisy alin-drano avy atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo andrefana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa amin'ny ankapobeny maraina ka ho 10 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja-be ny ranomasina, haavon'ny onjy 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, hanorana tandrifin-drahona ny maraina, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa ny atoandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onjy 4,5 hatramin'ny 4,8 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifin-drahona ny maraina, ny eo anelanelany Analalava sy Nosy Be. Hiovaova ny fisiokan'ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,5 metatra.